MG Bettelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Du jamais vu chez Batimax. Une remise à la caisse jusqu'à 15% dans tout le magasin et 20% sur tous les carreaux. Batimax, la qualité au meilleur prix. Luciano ni fin pas la lambeau. Ina, plus raffinée que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, qui se charme tel si loisir. Luciano ni fin pas la lambeau. Maro ny fahadisoana amin'ny anaram-pidy anaty lista vonjomaika raha ny fanamarinana nataon'olom-pirenena tamina fokontany maro. Nitahan'ireo voasoratra anarana anaty lista izay nahitana fihenana ihany koa. Hoarina tamin'ny lisim-pividianana ny taona 2020. Teboka maro no tsy hiankasitrahan'ny mpandraharaha ao anatin'ny volavolan-dalàna hifehezana ny harenaky ibonin-tany. Santiona ny fandoavana ny vola rehetra amin'ny fifampivarotana ny vokatra harenaky ibonin-tany ho Credoc, izay anasarotra ny fifampivarotana ary hivadika olana toy ny droit de sortie ho ny Fédération des Opérateurs Miniers Malagasy. Miriary anatin'ny kommune nandakana distrika ny Vondrosady ilay Jiolahy, namonina fahatraim-pianakaviana indray ny volana martsa. Mampametra-panontaniana ny zava-misy ho ny mponina sy ny ben'ny tanàna ho an-toerana ary manana isiny ny valifaty izy ireo. 8 ariary ny kilaon'ny karoty any Mahajanga amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny fitarainan'ireo mpanjifa, nampihena ny entana vidiana izay tsy maintsy ilaina karoty ihany koa ireo mpivarotra any masaka sy ny maro hafa, mampiasa ity legioma ity amin'ny andavanandro. Any ivelany, mitohy ny fifandonana eo amin'ny tafika tarihan'ny General Abdel Fattah al-Burhan sy ny vondrona FSR na ny Force de Soutien Rapide au Khartoum, renivohitr'i Soudan tao anatin'ny telo andro. Vokany, sivily misa 750 no namony aina. Ny antsipirian'izay. Alatsinainy fa 7 ny volana aprily taona 2020 tonga soa indray atao anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny malagasy. Atenina ny araba ary manasa anao ihany koa hanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Avy hatrany dia ny manodidina ny lisim-pividianana nandeha hanokafantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity alina ity. Ireo fahadisoana amin'ny anaram-pifidy no misy anaty lisitra vonjomaika ho an'ireo olom-pirenena nanamarina ny anarany teny anivon'ny fokontany. Raha ny fanadihadiana natao tamin'ity androany, ho an'ny fokontany Antanimena manokana kosa indray nahitana fihenana 20% mifidy voasoratra anarana, ho arina tamin'ny lisim-pividianana ny taona 2020, ankoatra izay tsy fahatombanana izay ho ireo sefo fokontany nanaovana fanadihadiana tamin'ity androany. Afitiana koloana. Herinandro tao aoriany fahatongavan'ny lisim-pividianana vonjomaika teny anivon'ireo fokontany. Efa manomboka tonga tsikelikely ireo olom-pirenena manamarina ny anarana raha ny fanadihadiana teny anivon'ny fokontany. Ho an'ny tetsy amin'ny fokontany Antanimena ato anatin'ny kaominina Antananarivo renivohitra, nahitana fihenana hatramin'ny 20% ireo mpifidin'ny soratra anarana raha ny lisitra vonjomaika no jereny. Hatramin'ny androany, manodidina ny 700 ireo mpifidy voasoratra anarana ao anatin'ny lisitra raha ny fanazavana. Orina eto anivon'ny fokontany Antanimena aloha azo atao hoe mbola tsy tena marisika be ny olona, nefa koa ny olona amin'ny fahazotoana mijery lista tsy tena hoe kampy ihany koa fa tena hita mihitsy izany hoe tao anatin'izay herinandro izay mandeha tsikelikely amin'ny antonony izy hatramin'izao aloha. Tena niena tena niena be mihitsy lista amin'izao fotoana izao, tena niena tsy tahaka misy ataona. Mazava ho azy aloha fa mitondra karapanondro pirenena no entiny a. Dia amarinina tsara ao mihitsy izany ny amarinina amin'izay fotoana izay nijerevany azy hoe ao ve aloha izy voasoratra anarana ve izy aloha voalohany indrindra. Dia manarak'izay a mijery ny anarana izy a, na misy diso ve ny anarany, misy latsaka ve ny anarany a, mijery ny karapanondrony izy, misy diso ve numéro an'ny CIN-ny a sy ny datin'ny délivrance-ny a, ny anaran'ny dada sy ny mama moa izany sy ny adresy a. Isan'ny tranga hita tao amin'ny fokontany madera namontana ny anarana diso tsopelina sy olom-pirenena tsy hita anatin'ny lisitra vonjomaika na efa ny soratra anarana aza.
Efa nisy tratran'ny fahadisoana. Ny anaran'ny ray aman-dreniny izany a, dia ny anara zao ny za, ny prenomako ny diso, dia ny zanako indray ny prenomako ny diso. Diso kely fotsiny. Dia toerana anankiray fotsiny tsy ampy ahy fotsiny. Vao nijery lesitra tao amin'ny fokontany aho dia tsy tafiditra ny anarako dia vao ampidirina. Efa nisoratra anarana tany aho fa tsy tafiditra ilay izy. Aleo nandehandeha ireny ka. Dia ho ampidirinao ny anarako izany. Raha ny fanazavana, raisina anatin'ny lesitra vonjimaika ireo fanamariana samihafa ka averina any amin'ny fohiben'ny senia. 20 andro taorian'ny fahatongavana teny anivon'ny fokontany. Sona kely toy ny anarana. Dia eo koa ohatra ny anaran'ny ray aman-drenin'ilay olona ny diso. Dia ireny moa izany ny prosedura ataonay amin'ireny a, averina iadika ao anatin'ny lista ilay izy dia andefasanay tatitra any amin'ny seny fohibe a. Dia rehefa vita izay tatitra izay dia ahitsiny zareo any rehefa tonga ny fotoana tokony hanatanterahana an'izay satria misy fiampotoana omenanay aty amin'ny fokontany a, 20 andro aorianan'ilay nanaovana an'ilay fanitsiana izay diso ao anatiny ao. Iverifien'ny olona azy. Atreto aloha ny diso hitanay atreto amin'izao vanim-potoana itenenana izao dia ny anarana ihany aloha. Dia ndra ny mpifidy voasoratra anarana izany izao dia efa anohany amin'ny 7 arivo mahery eto Materana Motana. Raha ny hita, maro amin'ireo olom-pirenena no vao hisoratra anarana eny anivon'ny fokontany amin'izao fotoana. Amin'ny farany volana Mai ho avy izao, araka ny tetiandro navoakan'ny seni no hikatona tanteraka ny fandraisana anaran'ny mpifidy eny anivon'ireo fokontany manerana ny nosy. Nanana ny politika ny senita amin'ny fanatanterahana izay fanavaozana tanteraka ny alisy mpividianana izay saingy izay aloha ny zava-misy eny anivo ny fokontany iray volana mahery tsika tonana izay fanatanterahana ny fanavaozana tanteraka ny lisy mpividianana izay fa tsy manana politika mazava hitany tanana ny firenena ihany koa ny fitondrana amin'izao fotoana izao. Saiky ireo fomba fanao tsinety tany aloha no averina ankehitriny ho ny fanehokevitra pahay toekarena iray. Tsy misy ihany koa ny continuité de l'état ho ny filolefitra misahana andraraha Rabatra eo anivon'ny groupement des entreprises de Madagascar tamin'nyity andro anty nelay raha nefa. Tsy fantatra mazava ny apolitika entin'ny fitondrana ankehitriny hitantanana ny firenena. Tsy mahay maka lesona amin'ireo fa fomba hafanao ho tsinety tany aloha ny fitondrana ary mamerina izany indray hoy ny mpahay toe-karena. Isany ahitana taratra izany ny fitantanana ny sehatra lavanil. Tsy fantatra mazava ny fepetra sy ireo pitsopitso ny makasika ny liberalisation izay ambara fa hirosoana rehefa anampitaraina ireo mpisehatra nanomboka ny taona 20 sy 20 arivo. Ny liberalisation foana ny fanie fa fanjakana nanakorotana azy dia ilay liberalisation resa foronao zao ve ilay liberalisation talohany tsy foa ny fanjakana satria amin'izao fotoana izao mbola misy an'ilay hoe alefa tiambahatananareo ny produit jerena ny qualité any. Zay ndray nefa tsy atya tanareo ny spesialiste ny qualité amin'ny fanie fa any amin'ny faritra Savay iny foana e hatramin'izay. Ary tamin'ireny taona fahavalopolo ireny sy fahasivifolo ireny efa ny liberalisena daholo ny tamin'ireny resaka hoe kafe vanisyreo efa ny liberalisena daholo ka tsika zao miverindalana en 2023. Saika ny fitondrana ankehitriny ihany araka izany no fa mamotika sy manimba ireo ampandraharaha ny fanazavana. Tsy misy ihany koa ny continuité de l'état fa saika mamorona politika manimbotra ny firenena ny mpitondra. Ohatran'izay koa zao tamin'ireny fotoana ireny a dia fanjakana naka fepetra hoe tsy asiana ntsony a ny taxe à l'exportation mba ho afaka nifanenana amin'ny any varotra ny velana ny vokatra malagasy. Zareo nefa ny loi de finance initiale 2023 amin'izao fotoana izao napetraka ilay atao hoe droit de sortie ho an'ny produit minier 15% à 20%. Droit de sortie izany ange taxe à l'exportation any dia eo zany tsika hoe misy ve ilay atao hoe continuité de l'état satria miverindalana be tsika. Ohatra zao ilay resaka tao koa ilay hoe tany fiasa indosiary nesahako tao tamin'ny adro ngaratsira nge nisy an'la orinasa be dia be anao teo tsy namokatra fa tonga dia nikatona le éléphant blanc fa hoe le endettement antsika fotsiny sokatra nanina tandroeny zany hoe fanjakana amin'izao fotoana zao zay tena mijery mitodika hoe inona zay avatra anao to tany ariana tany a inona ny nandeha ary inona ny tsy nandeha fa ohatran'la tsy nandeha no averina amin'izao fotoana zao ary zay ny tena mampalahelo.
Maro ny fantiantoka ateraka izay tsy fananana politika mazava hitantanana ny firenena izay raha tsy resaka afa-tsy ny seha-piatriana lavanil. Ankoatra ny fahavoazana ho an'ireo fampisehatra antapitrisany manomboka any amin'ny hatantsa, ireo fampanangom-bokatra, ireo fampikarakara sy ireo fampanondrana tsy misy ihany koa fa ny vola tokony hiahiditra ao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana raha anodina ny hatoekarena. Fanontaniana mipetraka araka izany ny hoe tsy voafehy araka ny tokony ho izy ve hiany fitantanana ny firenena sa ny fanjakana no minisa mamboly fepetra manakorotana ny sehatra sy seha-piariana samihafa ahafahan'izy ireo misehatra ao ambadika. Asa, iza marina no mini mamboly korotana eto amin'ny tany sy ny firenena amin'izao fotoana izao fanontaniana mipetraka izay fa isan'ny seha-piariana tsy mety milamina ihany koa ny sehatry ny harena kibon'ny tany. Na teo aza ny fakaikevitra natao tamin'ny famolavolana ny volavolan-dalàna hifehezana ny harena kibon'ny tany. Maro ny teboka tsy ankasitrahan'ny mpandrara ao anatin'izay amin'izao fotoana izao. Isan'ny nanaitra ny fandoavana ny vola rehetra amin'ny fifampivarotana ny vokatra harena kibon'ny tany ho credoka avokoa. Raha toa ka ireo mizy libra izany teo alohan'ny credoka izay fomba fandoavam-bola anasarotra ny fifampivarotana ka hivadika olana toy ny droit de sortie indray ny fametrahan'izany hono teo anivon'ny FOM na ny Fédération des opérateurs miniers malagasy tamin'n'ity androan'ity. Mizara telo mazava ny teboka tsy mampitovy hevitra ny mpandrara harena kibon'ny tany sy ny ministera anatin'ny volavolan-dalàna hifehezana ny harena kibon'ny tany na ny code minier ho an'ny FOM na ny Fédération des opérateurs miniers malagasy. Voalohany, vokatra misitraka ny fampianatra amin'ny 300 ny tamberimbidy na ny ristorna lena aminy. Resaka tsy tovizana hevitra ary mbola angatahana moa izany mety hoe ahafahana manova izany rehefa eny amin'ny ateny mera-pirenena. Dia ny voalohany indrindra aloha izany dia ny resaka transformation. Ao anatin'ny volavolan-dalàna io moa izany dia misy hoe le 500 angalana 300 n'le 500 raha ohatra ka efa transforme le entana na hoe efa navozana izany efa novaina ny paozipaoziny. Le définition na hoe inona sinabo ny vokatra mahazo an'izay 300 izay izany aloha ankehitriny mbola tsy mazava tsara ary angatahana ny ministera ny mba hoe ahafahana manazava anazy bebe kokoa mba ahafahana malala hoe inona izany ny vokatra mahazo an'la 300 zay hoe mampiena 300 ny ristorna dia inona tsy mahazo an'izay. Ankoatra ny fitondram-panazavana ho an'ny rehetra indrindra ny mpisehatra amin'ny harena kibon'ny tany makasika ireo pitsopitso na raketra ireo, niverena ny fitondram-panjakana amin'ny fampiarany fomba fandoavam-bola eo amin'ny mpivarotra sy ny mpandray ny vokatra io araka izany no tokony ho jerena maika hoy ireo mpandrara. Olana amintsika miteny izao izany dia napetraky ny fanjakana hoe tsy maintsy ho atao credoka avokoa ny fandoavana ny vola rehetrarehetra amin'ny harena kibon'ny tany rehetrarehetra. Io zavatra io ho an'ny volamena mety satria hoe maro ireo volamena izay tsy voaloara-potoana ary tsy tonga eto toerana ny volany fa ho an'ny sehatra hafa ankoatra ny volamena izay kely kokoa ny maharitra azo aminazy dia lasa vome ho sakana ahafahana miasa izay zavatra izay. Ka izay izany ny angatahany amin'ny fanjakana hoe aleo ho ajanona ho ireo misy libra ihany ny na arakarak'izay fanarahan'ny mpivarotra sy ny mpividy le fanaovana ny fandoavana ny volan'ny fitrandrahana moa sy ny fivarotana harena kibon'ny tany satria lasa sakana ohatra ny droit de sortie indray io raha ohatra ka izay no apetraky ny fanjakana. Isan'ny teboka nahitapan'ny tsina goavana tao anatin'ny volavolan-dalàna hifehezana ny harena kibon'ny tany ary nankasitrahan'ny mpandrara ankilan'ny fampiakarana ny taberibidy na ny redevansa ho 500 raha 200 teo aloha. Itombo zato lavitra isariara araka izany fandraisana anjara ny sehatry ny harena kibon'ny tany anatin'ny kitabom-bolam-panjakana ka tsy tokony hisintsony ny tataoketra hafa hoy izy ireo. Isan'ny nankatoavin'ny mpandrara ihany koa ny fanemorana ny fandoavana ny frais d'administration minière ho volana jona raha maritra izany teo aloha. Ny fandiniana ireo teboka natsikafy ny mpandrara ireo izay tokony ho jerena mandritry ny fandalovan'ny volavolan-dalàna eny anivon'ny anteny miera tsy hitarika olana hafa indray anatin'ny seha-piariana mbola anatin'ny krizy lalay ity. Lafomba vao hafa kosa indray dia ny tsy fahafihezana ireo mpifindramonina no isan'ny antony mahatonga ny tsy fandriam-pahalemana amin'ireo komiona manodidina ny Antananarivo amin'izao fotoana izao. Trango izay niazakazaka ny fitombony raha tao anatin'ny folotaona farany ka tokony hisy paikady ombonana manoloana izay ho ireo ben'ny tanàna tamin'n'ity androany ity. Onona saina.
Tsy ireo mpifindramonina avy any amin'ny faritra atsimo miala ny ahitany ihany no nahitana fitomboana tato anatin'ny folo taona farany fa niazakazaka ihany koa ireo mpifindramonina ato anatin'ny faritany Antananarivo. Ny kaominina Antananarivo renivohitra no ahitana tranga maro, eo ihany koa nefa ireo kaominina manodidina. Matetika ny olona mifindramonina moa izany dia ilay mpanamboatra trano ireny. Midy ao anatina fefy ao zareo a. De metrano ao amin'ilay trano kely mamorona trano kely izy na eo akaikikaiky ny anaovana eo izy no manofa trano. Rehefa tonga manko ny amin'ny alina de miahiah foana aloha ny olona hoe sao de le misy manamboatra trano atsy sao de ry zareo atsy. De misy mihitsy zany de hoe tena tsy mahazo alalana avy any amin'ny toerana misy azy ihany a fa de fidamonina na izy a. Moty manorona trano fiandrasam-borona eny amin'ny fefiloha eny. Misy ireo mpivarotra maro samihafa koa na mety mpanao afera tsy ambara tsy mamenatra koa miteny azava be dia be rehefa manao varomaizina tahaka ny zava-mahadomelona mifamofao fa eno ransenina zany a fantatra ihany avy any amin'ny ville avy any amin'ndrenivohitra any a mipetraka mandala ato anatin'ny kômina Ambotomanjaka ohatra hoe matory telo andro izy manao ny asany atya na hoe mivahatra any andrenivohitra any mihitsy izy a dia mitondra ny entana izy dia miakatra tsyamalana tsy misy fifindramonina avy any amin'ny taniny aviany zany. Maro ny fitarainana amin'ny trangana fisolokiana voarain'ireo kômina raha ny fanazavana hatrany rehefa atao ny fanadidiana miaraka amin'ny mpitandro ny filaminana tsy hita ary tsy fantatra ny fiaviana sy ny mombamomba ireo olona toriana. Ireo kômina izay samy manana ny fomba ataony ifehezana ireo mpifindramonina tsy manara-dalàna. De miezaka ny kômina manamora miaraka amin'ny délégué d'arrondissement miezaka ny tena hoe manamora fa ny tena marinina aloha hoe so sanatria toy ny gadra nitsoaka zay aloha zany ny tena mampatahotra anay de misy foana moa zany ny ankety commodo incommodo eny amin'izay toerana efa nonenany elaela misy vola kely aloha moko amin'izy io a de raisan'ny kômina tanany zay raha zay no olana amin'la olona efa misy ny fanentanana sy fampirisena le sefy fokontany a carte mobile na iza na iza fa iny tonga eto Ambotomanjaka mila manana zany kahie zany zay kahie d'enregistrement na vahiny a tanatin'ny kômina Ambotomanjaka raha mbola tsy nahazo fifindramonina izy a de tsy maintsy misoratra ao anatin'ny kahie ambahiny iny zany registre na vahiny fa ny olana be da be de zao hoe tonga amin'ny fito arivo izy tsisy carte mobile na sefy fokontany mahita an'iny miala amin'ny dimy maraina izy de isan'andro izy raha tsy kisendrasena ka nahitana zany areny lay ahitana olana ty amin'ny fiarahamonina zany. Ankoatra ny trangana tsy fandriam-pahalemana isan'ny olana sedrain'ireo kômina ihany koa manoloana ireo mpifindramonina tsy ara-dalàna ny fitombon'ny fandaniana rehefa misy ny vony amin'nytranga. Ny fifindramonina na antanan-dehibe na ambanivohitra izay olana iraisan'ireo kômina ka tokony isy ny politika ankapobeany arahana miaraka amin'ireo ministerapia ho fifehezana azy ireny ho ny ben'ny tanàna. Eto Antananarivo sy ny manodidina izay fa raha hiazo ny distrika ny vondrozo vetivetisika dia efa miriaria ao amin'ny kômina andakana sady amin'izao fotoana izao ilay jiolahy izay namonina faty ray mpianakaviany iray ny volana martsa lasa teo mampametram-panontaniana ny zava-misy oreponina sy ny ben'ny tanàna ho an'ny toerana ankehitriny izy ireo izay miaina ao anaty tebiteby sy tahotrany amin'ny mety ho isiny ny valifady manoloana ity raharaha ity Henri Florian. Ny fiandohan'ny volalambaritsa taona 13 sorarivo lasa teo no nitrangana vonolona tao amin'ny fokontany Tsaramandroso ao anatin'ny kômunina Andakana distrika ny Vondrozo. Raim-pianakaviana iray no namony ainy vokatry ny asanjolahy tamin'izany. Voalaza ny fianakaviana nanatitra maso fa valifaty noho ny sazy azon'ilay jolahy noho ny alatra izay nataony no antony namonoana ity raim-pianakaviana iray ity. Natolotra teo anoloan'ny dinabe teo an-tanàna ilay jolahy tamin'izany ary namita ny sazany mialohany nandefasana azy teny anivon'ny mpitandro filaminana sy ny fitsarana. Amin'izao fotoana izao, mandravona ny hanao valifaty indray ny jolahy eo amin'ny fianakaviana ilay raim-pianakaviana izay namonjy ainy. Efaina evary valy taba eny hiregnany gn'andro nagnaterana evaran-dragnonay eny amin'ny any vadiko zay zany gnatin'ny hitazognaka anazy zay zany e fitorana hitazognaka anazy da avy amin'izay eny amin'ny any vadiko hitako sy tompoteny hitako amin'ny fazaka fa mangataka hay hampiverignan'io hampifetsikan'io fa mavivo gnainay laha mbola miverile tagny ambona hamonanay. Mampametra-panontaniana ho hatrany ireo mponina
ni antony ny vanty jolahy ity ny fonja Saady. Ity jolahy ity izay namonina faty olona araka ny fantatra ary efa nofaizana teo anoloany ny dina be. Da naninay resaka dina zany da vita tetoa. La vita ny resaka dina zany ny makatra amin'ambara tonga fa ambony agny ireo avy farafangany agny efa gnonody nisy. E mampangoay anay da gn'olo vita dina to amena monody zany avy ambara tonga ambony agny zany da ity ndray nody amin'le topoka avy nanamaty. Fa ny fanapatapaky le olo aminay aty zao da efa mahiahy zao ambozinay fiahy pre dina tale matahotry. Alarine varinay varakosy. De vadiko zany e nahitana azy. Ameo amin'izay raha igny zany. Ny ara ny voro sy ny napa-kevitra ireo mponina sy ny be ny tanana ao an-toerana fa ho amafisana ny dina izay fototra mampilamina ny tanàna. Ankehitriny manao antso avo ny amin'ilay tokony hijerevana ity raharaha ity ny be ny tanana ao an-toerana. Tena manahira mihitsy izy fandriam-pahalemana eto amin'ny kominy an-daka satria tahora ny tena azeky mihitsy izy fandriam-pahalemana satria amin'izao ireo defa manano vava hoe ay izy tsy dikany hoe amin'izao ireo de faran'izany da mitaraigny tena mitaraigny amin'ny ambaratonga rehetra izahay mba hijerena akaiky ny ho toe zavatra io. Raha io angambagna isy io voazery da tena tahoragna azakany isy fandriam-pahalemana amin'ity kominy an-daka atika. Antso araka izany no ataony vahoaka ao an-toerana mba hijerevana akaiky mahakasika ity olana misy ity. Fatafatsangana ny Hebreo mandrafitra ny antoko malagasy miara-miainga eo amin'ny distrika Nantsirabe faharoa faritra Vakinakaratra. Ny fividianana izay natao tao amin'ny kommuna Ambohidranadriana ny 15 ny volana aprily lasa teo. Lano filoha-pitarika ny antoko any an-toerana ny ben'ny tanàna ny kommuna ambanivohitra Ambatomena Andriana Tojosoa Jean-Jacques Kolo Antsirabe. Totosany alahady fa 15 ny volana aprily 2023 lasa teo ny fananganana ny biraomandrafitra ny antoko malagasy miara-miainga atao anatin'ny distrika Nantsirabe faharoa faritra Vakinakaratra. Teto amin'ny kommuna Ambohidranadriana no nanatanterahana ny fifidianana izay ho filoha hitarika ity antoko ity sy ireo biraomandrafitra izany. Tonga taty an-toerana ny lolon'i Madagasikara izay voafidy tato anatin'ny faritanin'Antananarivo no sady filoha-pitarika ny biraon'ny antoko malagasy miara-miainga eto amin'ny faritra Vakinakaratra nanatrika izao fotoan-dehibe izao. Zava-dehibe ho izy ny fametrahana ny drafitra tahaka izao ity fotony mba hahafahany antoko mandroso sy mivelatra amin'ny lafiny maro ary manatratra ny vina ho fanampiana ny mpiarabelona sy ny mpiraitanindrazana. Ny vinany antoko dia zavatra anankiroa no heveriko hoe zava-dehibe. Ny fanatanterahana ny fitsinjeram-pahefana izay ny voalohany dia tokony ampisokafana tanteraka ny fandrarana ara-ekonomika sy eo amin'ny hevitra zay tiany olona ambara mba hitondrana ny firenena mankany amin'ny lalan'ny demokrasia. Mazava ho azy fa mitohy ny fananganana rafitra manerana ny Madagasikara ary mametraka tsy kelikely zay ary ho vitanay io tsy ho ela zay fananganana an'izay rafitra zay. Tsy mena mitaha zay tompoko raha oharina amin'ny antoko zay misy eto Madagasikara. Nandritra fifidianana izay nataon'ireo mpikambana eo anivony ity antoko ity atao anatin'ny distrika Nantsirabe faharoa dia fantatra fa mibe ny tanàna ny kommuna Ambatomena no lanitarika izany biraomahatra ny antoko MMM izany aty an-toerana. Marobe ireo vina sy mpakiady manokana ahafahana mampiroborobo ity antoko ity raha nambarany ity farany. Anisan'izany ny fananganana rafitra eny anivon'ireo kommuna 20 izay mandrafitra ny distrika Nantsirabe faharoa. Antoko manana ny maha izy azy raha atao anivon'ny distrika ny antoko politika malagasy miara-miainga. Ankehitriny manana ny filoha-pitarika azy izy amin'izao fotoana izao ny tenako. Ny vina ho apetraky ny filoha vaovao dia maika ny fametrahana ny rafitra eny anivon'ny kommuna tsirairay avy ao anivon'ny kommuna 20 zany. Efa maro efa mihoatra amin'ny Antsasamanila ny kommuna izay manana izay rafitra izay ny antoko fa mbola misy ihany koa nefa ny kommuna izay tsy manana dia anisan'ny adidy sy andraikitra ngezabe izay mbola hiandriketana zany mandra-patonga ny fotoana izay tokony ilana azy. Araka izany dia tafapetraka tamin'ny fomba ofisialy ny alahady fa 15 aprily 2023 lasa teo ny biraomandrafitry ny antoko malagasy miara-miainga atao anatin'ny distrika Nantsirabe faharoa faritra Vakinakaratra. Dia izay ihany koa no entina misendy vetivety ao anaty doka fohy ny tanora sy ny politika. Eo ihany koa ny kilaon'ny karoty any Mahajanga izay efa mananika ny 8000 amin'izao fotoana izao rehefa avy eo no anarantsika izay mandra-pitafa vetivety ary.
Ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny fanatanjahantena ho amin'ny fampandrosoana sy ny filaminana, ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena sy ny fikambanambe iraisam-pirenena momba ny fahasalamana dia manolotra ho antsika hetsika ho an'ny fandriampahalemana sy ny fahasalamana amin'ny alalan'ny fanatanjahantena ny alahady 23 aprily amin'ny valora sasany maraina manoloana ny lapahantanànana Analakely. Azakazaka manodidina ny arabe ny fahaleovantena arahina fialamboly ara-panatanjahantena toy ny fit fight, zumba, danse orientale, danse africaine, fampisehoana dimihaja. Hetsika ho an'ny rehetra mahay maipona ary tsy misy fisoratana anarana. Mitondra fanamiana ara-panatanjahantena miaraka amin'ny t-shirt fotsy ho an'izay manana. Partenaire: Commune urbaine d'Antananarivo, Comité olympique malagasy, ASIEF, Université d'Antananarivo. Présenting sponsor: Telma. Boisson officielle: Eau vive. Marquez des points pour le peuple et la planète. Briquet Bic. Comptez sur Bic. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Briquet Bic. Comptez sur Bic. Faites le calcul. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Ina, ti avita misoja voafantina mba hampatsiro karazan-tsakafo karakarainao. Ny menaka Ina dia ahitana omega 3 sy omega 6 ary ara-pahasalamana no notrikaina entin'ny soja. Ina, ilay menaka manome tsirony nahandronao isan'andro. Ina, plus raffiné que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, qui s'est charme tel sur l'arrivée. Andao ilalao fa loka maro no zaraina. Ampitomboiny vitanao fa mety azahoana ahatra amin'ny fiarakodia. Ie, fiarakodia. Tsotra ny fomba fandraisana anjara. Manangona étiquette triangle à la vache qui rit en misar personnage Disney samihafa. Apetao amin'ny taratasy fotsy misy anarana, ny adresy, ny CIN ary numéro telefona anao. Ataovana adivaloka aratero mivantana any amin'ny somadis tsara lalàna na alefaso amin'ny boîte postale 590. Ny fisarihana dia atao amin'ny alarbi fijona amin'ny roa ora ao amin'ny somadis tsara lalàna. La vache qui rit, parce que c'est bon de rire. Tapany faroa amin'ny fampalalam-bavao amin'ny fiteny malagasy ankasitrahana hatrany ianao, mbola miara-dalana aminay amin'izao ora izao. Isan'ny tarantsika izay dia marisarisa amin'ny fandraisana anjara amin'ny tontolo politika sy ny raharaham-pirenena ny tanora malagasy amin'izao fotoana izao. Ny fomba fanaovana politika ankehitriny sy ny hevitra finosony izay mivoana amin'ny FDB. Finosony izany fanaovana politika izany tany am-boalohany no isan'ny olana mahatonga azy ireo malaina amin'izay fandraisana anjara amin'ny raharaha politika sy ny fiainam-pirenena izay. Eo ihany koa ny fahitan'ireo tanora ny vokatsoa mazava entin'ny politika amin'ny fampivoarana ny fiainana izy ireo. Ny fomba fanaovana politika ankehitriny izay tsy misy fijerevana ny tanora no antony tsy mahataitra azy ireo handray anjara amin'ny tontolo politika sy ny raharaham-pirenena. Mitaky asa lehibe amin'ny mpitondra ankehitriny ny fampirisihana azy ireo ho liana amin'ny raharaham-pirenena raha ny fanazavana. Nandritra ny fampafantarana ny magazin'ny politika andian'ny fahatelopolo androany. Manjara ny tanora ny sehatra politika moa izany dia mbola mizara anankiroa. Mbola misy ireo tanora malaina satria mieritreritra hoe raha andray anjara, raha ifidy dia hitondra vokatra inona eo anivon'ny firenena ary zavatra mitranga eo anivon'ny firenena koa tsy mamparisika ny tsy maharisika ny tanora andray anjara. Misy ihany koa nefa ny tena mazoto mihatsehatra eny anivon'ireny atoko politika ireny, mihatsehatra indrindra ihany koa eny anivon'ireny fikambanana ireny sy firaisamonim-pirenena. Ireo toko telo ireo dia anisan'ny ataontsika hoe hipetrahana sy hitsanganany demokrasia eto Madagasikara. Mila ezaka izany a, voalohany indrindra aloha ezaka avy amin'ny antoko politika, izany hoe mandresy lahatra bebe kokoa ny tanora handray anjara. Ezaka ihany koa eo anivon'ny firenena manome ataontsika hoe manome ho avy an'ireo tanora ireo, tsy hoe rehefa mivoaka ny fianarana dia tsy mahita lahakale ihany koa, ary misy ezaka ihany koa takiana amin'ireo tanora ireo. Manoloana izay fisalasalana izay mahery ny 50% ny tanora latsaka ny 50% taona ihany koa no malaina iroso amin'ny fifidianana. Isan'ny antony mampiaina ny tahan'ny fandraisana anjara ny olom-pirenena amin'ny fifidianana raha ny fanazavana. Sehatra maro ankilany no azon'ny tanora andraisana anjara amin'ny raharaham-pirenena sy ny fampivoarana ny firenena. Tapandraisana anjara tamin'ny dingana faharoan'ny fifidianana tamin'ny 8 folo sy roa arivo dia latsa tsasa manily tonga tsasany akoriny ary
tsika tsy mahafantatra hoe ny tanora tokoa ve ny tsy ny fidy sany olodehibe ny tsy ny fidy tsy fantatsika zay fa raha mandray anjara fotsiny ireo tanora eo ny ankabazan'ireo tanora eo hiakatra hiakatra ho tahampandraisana anjara amin'ny fifidianana io ary ataontsika hoe hanana herintsika kokoa ireo mirotsaka fidiana ary hana herintsika kokoa ireo vinavinam-piarahamonina zay ataon'ny tanora satria zay ny zava-dehibe ataon'ny tanora hoe ahafahany miroso amin'ilay tontolo tsaratsara kokoa. Fifidianana tsy mijanona amin'ny fifidianana, ny politika tsy mijanona amin'ny fifidianana fa ny politika ny sehatra politika dia maka sehatra maro lafy. Fikarakarana ny fifidianana, firotsahana eo nivon'ireny antoko politika ireny ihany koa izay fomba ihany koa entinao mandray an-tanana no avy ny firenenao ary ny fampirisihana dia ny fandraisana anjara bebe koa ny anivon'ireny sehatra antoko politika ireny fandraisana anjara bebe koa any amin'ny raharaham-pifidianana eny. Manoloana izany, io mpanakoko fo amin'ny fikarakarana ny fifidianana sy ny fizotra ny fifidianana ny magazina politika amin'n'ity taona ity. Ilaina ny fanarahana ny politika sy ny araharaham-pirenena fa torak'izay ihany koa ny teny vahiny. Manam-piniavana ampianatra sy ampita fahalalana ny mpampianatra teny vahiny eto amintsika, indrindra ireo any anivo ny ambaratonga fototra saingy tsy ampy ny tosika sy ny fanohanana hoy ny mpampianatra teny vahiny. Tokony atevenina ny fampitaovana ahafahana mampiakatra ny tahany malagasy mafe ireo teny pirenena samihafa rany fanadidiana tamin'n'ity androanyity daniela mino arso. Ho sarotra ny fampitoviana lenta ny fahaizan'ireo mpianatra eto andrenivohitra sy any amin'ny tontolo ambanin'ny vohitra raha tsy misy ny ezaka manokana ataon'ny fanjakana hoy ireo mpisehatra amin'ny fanabeazana androany. Maro ny elanelana na amin'ny fahaizamanao ny ireo mpampita ny fahalalana na eo amin'ny lafi ny ara-pitaovana. Metsara raha jerena hoe nanahoana ny fomba fampianarana an'ilay teny vahiny fa tsy ampy kosa raha ohatra ka hoe ny zavatra ny anarany a dia iny izy mampianatra ka hoe mijanona atreo fa tokony kiaroka foana izy zany dia ao anatin'izay le fikaroana anatsarana an'izay fampianarana zay a iny mila tosika izy eo izy ny mila ampiny. Ohatra zao a ouverture amin'ny internet raha ho anyty amin'ny renivohitra aty amin'ny ville moa zany mba satria lafi ny accès ny internet ho any amin'ny cyber foana ohatra zany hoe le centre fampianarana le sekoly tokony manana an'izay zay ohatra zao anakiray. Akoatran'izay ny échange na samy mpampianatra eto Madagasikara fotsiny a dia tokony asiany zay zavatrazay dia zay le hoe raha asiana fionana samy mpampianatra dia mba hahafahana mifampizaratra akefa. Ankilany ambanin'ny nivô na ny fahaizan'ny mpianatra malagasy miteny vahiny eto amintsika anton'izany tsy fampiny tserasera eo amin'ny mpianatra sy ny mpampianatra raha ny fanazavana. Aty amin'la fampianarana zany no mila atsaraina kokoa ny resaka le serasera le communication mba misosa le teny dia mavesatra angambany a mety hoe mavesatra le fianarana an'la teny fa mampampianatra ny teny frantsay anao manko dia fantatro mihitsiny hoe ny gramera frantsay zao dia tena sarotra ny amehezana anazy nefa rehefa tsy mahay gramera anao dia miteniteny foana ohatra dia any zany. Nanomboka androany atrika asa fanombanana ireo boky eto mampianatra ampiasaina eny anivon'ny EPP CCEG anaovana jerytodika fa ihany koa ahafahana mitady ny fomba hanatsarana ireo boky ampiakarana ny faripahaizan'ny mpianatra malagasy na eo amin'ny tempirenena izany na eo amin'ny taranja. Isidina vetivety any mahajangy sika ao anatin'ity fanadiadiana manaraka ity. Tafiakatra 8:30 amin'izao fotoan'izao ny klaon'ny karoty any mahajanga. Ankoatra ny fitarainany ireo mpanjifa nampiena ny entana vidiana izay tsy maintsy ilaina karoty ihany koa ireo mpivarotra ny masaka sy ny maro hafa mpampiasa ity karazana legioma ity amin'ny andavanandro. Anja Robert Kolo Mahajanga no mitatitra ny fanadiadiana makasikaizay. Tafiakatra 8:30 ny iray kilao amin'ny karoty eto Mahajanga nanomboka tamin'ny faraparany herinandro teo raha toa ka 5:30 izany talohan'ny fetin'ny pasika. Tsy maintsy mampiena ny entana vidiny ireo mpivarotra mpampiasa ity karazana legioma iray ity amin'ny andavanandro. Raha mividin'ny karoty amin'izao tena lafo dia lafo tokoa satria mandeha amin'ny 40,000 francs, 35,000 francs, farany ambany 30,000 francs. Amin'izao zany raha manao ordevra atao hoe vilia kelikely 5,000 anaky telo nisan'le karoty anatin'ny 5,000
de ce azo tirana mihitsy zany raha anao lasary anao na anao zavatra hafa amin'ilay karoty. Ankôpoze tsy azo sonitra satria tsisy olona hoe mividy an'izany fa raha ankôpoze zao amin'izao dia mijanona mihitsy mampiasa karoty, lasary karoty. Fa solona kôkombra zany ilay izy dia juste karoty kely no hors d'oeuvre fotsiny no ampiasaina. Miankina amin'ny hatsarany sy ny haben'ny karoty ny vidy hivarotan'ireo mpamongady izay mivarotra manodidina ny 5,000 ariary eny an-tsena. Antony, tsy nisy tanam-potony. Tsisy havana Antananarivo mihitsy tany Antananarivo tamin'ny herinandro 5 arivo. Dia zao izy zao eo ambany anidina 3 arivo dia mivarotra 5 arivo zay. Nisy fihetraika any ihany satria nentana motroka teny an-dalana aby. Dia tsy maintsy zay kely ve zay kely tonga tatiny tsy maintsy amerena masokarena dia zay nalafa ilay izy. Miena eny izy zany satria raha mividy raiky lao izy dia lasa tsaza mividiny satria ilay vidiny lasa niakatra. Nahita ampiakarana avokoa ny vidiny entana eny an-tsena amin'izao fotoana izao raha tsy ilaza ny vidiny tongolo izay efa tafiakatra hatrany amin'ny 8,000 ariary ny iray kilao eto Mahajanga raha toa ka 8,000 sy 2,000 ariary kosa ny iray kilao amin'ny vary izay foto-tsakafo ny Malagasy. Tontolon'ny fanatanjahantena kosa indray dia tsy afa-miala mifanabeazana ny tanora ny fanatanjahantena amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny fampianarana ny an-tsekoly, ilaina ny fanatsarana sy fanamafisana ny fomba fiaina amin'ny alalan'ny fanatanjahantena samihafa. Tafiditra anatin'izay nanomboka tamin'n'ity androanyity dingana voalohany amin'ny fifanitsanana basketball ambala tournoi. Ho an'ireo oniversite miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana izay natao tao amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina. Dao arahantsika ny fanampanazavana. Ny tanjona amin'ity dia hoe fiarahan'ireo mpianatry ny oniversite rehetrarehetra hiaraka anao an'ilay hoe solidarité na hoe firaisankina ary indrindraindrindra hi-inspire antsika na hoe hanome ohatra ho an'ireo ankizy izay mbola tsy ao anatin'ny sehatry ny ambaratonga ambony a mba ho rehefa vita ny bakany dia hiditra akory zareo ao anatin'ny sehatry ny oniversite. Izany hoe ny tanjona izany a tsy hoe akory hoe oniversite iza na iza fa hoe beazina mihitsy na ireo tanora le mbola le any amin'ny lise a antsoina hoe mahafinaritra ny fiainana aty amin'ny oniversite ary miakotry ny fianarana dia misy koa ny fivoarana amin'ny sehatra hafa isan-karazana. Any Antsiranana kosa indray dia tojo fahasahiranana amin'izao fotoana izao ireo mpanamboatra godiana simba. Antony, ahitana fiakarany avy telo eny avokoa ireo kojakoja fampiasa ao anatin'izay. Manampitrotra ka ny delestazy lavareny sy miena arak'izany ny vola miditra ho azy ireo ary misedra olana amin'ny fandoavana ny karaman'ireo mpiasa ireo mpanamboatra godiarana raha ny fanadihadiana natao kolo Antsiranana. Tsy mitsahatra mitotongana ny fidiram-bolan'ireo mpanamboatra kodiarana simba na pneumatika eto Diogosorezy tampon-tanàna nanomboko tamin'ny taogno 2020 mankaty. Anisan'ny antony araiky maventy ny fiakarany akora ampiasaina toy ny lakôly izay niakatra avo telo eny. I Razanajatovo André efa 20 taona namelomantena tamin'ity asa ity ka mijoro vavolombelona. Rango 2020 angaty koa nitegetako tso e 21, 22, 23 aiaiaiaia 23 tio fa tsy volagny feky ty mifalanana feky indrindra ya ndiakitra be le vidim-piaigna ndrindra le client milefa maro laroaroe telo donko manandrekaraiky fa tsisy. Eritsandry no enti miasa miaraka amin'ny fitaovagna tsotra satria tsy avoavidy intsony ny fitaovana maharaka toetrandro noho ny vidiny miompampana araka ny voalaza. Manampitrotraka ihany koa ny delestage lavareny misy aty antoerana. Ny jiro la fitaova tsy volagniny matimaty lava akory mataonay asa asanyny miasa compresseur miasa amin'ny courant e ndre ny jiro iasana koa mbola maty kakoa ataonay azo vola. Tsisy mpizaha na mpahampy fa miady rery ireo problematiky nefa samy nizaka ny vokadratsy ny COVID-19 aza izay ampangainy fa magnavakavaka ny fitondram-panjakana ankehitriny. Zay magnaraka tehiry isan'andra fanjakana dia magname fagnampiagna olo fagnampiagna akôho hitany amin'ny tele benge ondrikondrika laboule fitaovana fambolegna zay koa ny mbabatiany aba atao fa tsy hoe ireo igny fotoa izy io e zay koa ny mbambigna fagnampiagna koa zegny zay amin'ny raha asanay ty satria ka dego eto maro de maro de maro zay amilalagna tifo likiva misy 12 tifo lalagna makefo dovitanako ny parakadre ambatiko tsy volagniniky ka nagnino marô magnamia raha olo jiaby ko zay tsy mazahandro zegny tegna tanaka.
Tsy misy tsy mitaraina zany amin'izao fotoana mpamily mitaraina amin'ny lalana ny mpanamboatra ihany koa mitaraina amin'ny kodiarana asa ihany koa ve ny kodiarana mety mitaraina manoloana ny fahasimban-dalana amin'izao fotoana izao. Avy any Antsiranana dia andao hiazakazaka vetivety any Mananjary fa namby apetraka ireo mpitaiza tanora ao amin'ny distrika ny Mananjara ny famerenana indray ireo mpikambana eo anivony antilyny Madagasikara amin'izao fankalazana ny fahazatotaonan'izao isan'ny olana amin'ny fanabeazana eto amintsika. Amin'ny akabeny ireo tompona andraikitra ny tsy fisian'ny fiarahamientana eo amin'ireo ray aman-dreny sy ireo mpanabe ka tokony hamafisina ny fiarahamientana nanana tanora vanina ampandroso ny firenena. Andao rahantsika ny fanampanazavana. Dia amin'izao fotoana izao ny fitizana tanora zazalahy indrindra dia sarotra dia sarotra. Efa manahirana ny fehin'ireo tanora lahy satria efa sy tifehizina anatin'ny fisiboka sy ny reglement izay hoentina fikambanana izy ireo fa tia hanazaka ilay fivoarany teknôlôjia indrindra ny fiarahamonina ka rehefa miakatrakatra ny taona dia matetika izy ireo a dia miala moramora anatin'ny fikambanana. Tsara fa tsika somary misy ilay fikambanana fa ohatra somary marefo ihany tsika indraindray dia tosika ohatrany hoe tolotra anisan'ny tolotra mbanomena ireny izany afahandry zareo mitraka bebe koa mahery bebe koa. Minonko izao dia mitraka ny antilin'i Madagasikara, mahely ny antilin'i Madagasikara, mifony antilin'i Madagasikara. Dia izay ihany koa no entina miampita ao anatin'ny maresaka iraisam-pirenena amin'ity alahy ity. Mitoy ny fifandonana eo amin'ny tafika tarihan'ny jeneraly Abdel Fattah al-Burhama sy ny vondrona FSR na ny force de soutien rapide au Khartoum renivohitra Soudan tao anatin'ny telo andro vokany. Sivily misa fito amin'ny sivifolo namony ainy raha ny antontanisana avoaka ny sendikan'ny mpitsabo any an-toerana amin'izao fotoana izao. Mitony fifandonana eo amin'ny tafika soudanaise tarihin'ny jeneraly Abdel Fattah al-Burhama sy ny vondrona FSR na force de soutien rapide tarihin'ny lieutenant jeneraly Mohamed Hamdan Daglo ao Khartoum renivohitr'i Soudan telo andro nanombony fifandonana teo amin'ny rotonta. Manoloan'izany, sivila tapitrisany maro no tsy afa-mivoaka ny toeram-ponenan'izy ireo no irety farany tafiditra anatin'ny faritra misy ny fifandonana. Any an-toerana, manao ny asany amin'ny filanjana sy fitondrana ireo maratra eny anivon'ny toeram-pitsaboana ireo mpitsabo. Raha iverenana ny omaly, nanaiky ny fisokafan'ny fidiran'ny fanampiana maha-olona araka ny fangatan'ny ONU na Organisation des Nations Unies ireto tafika roa mpifanandrina ireto. Fangatana fampitsarana dia afahana mitondra faingana ireo maratra any amin'ny hôpitaly. Ankilany, nisehoana fifandonana maro ihany koa ivelany renivohitr'i Soudan toy ny tao Darfour andrefana. Ireto tafika roa mifanandrina ireto izay samy nilaza ho nafeny iserana mpiaramanidina sy ny lapam-panjakana soudanaise. Tapitra treto ihany koa ny fiarahantsika ho an'ny androany naiza naiza misy anao. Ankasitrahana ny safidinao tsy nisaraka tamin'ny fahitalavitra kolo tao anatin'izay 2:40 nitondrana ny fampalalam-baovao izay manapitafa ho amin'ny rampitsondray ary tompo klasy tongo vavelomatoko. Ina, plus raffinée que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamata, vous a présenté Ni Vavo. Du jamais vu chez Batimax. Une remise à la caisse jusqu'à 15% dans tout le magasin et 20% sur tous les carreaux. Ina, Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Ni Vavo. 5G Bettelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.